anatin'ny fankalazana ny fetim-pirenena malagasy ihany ary no hanohizantsika ny fampahalam-baovao. Tsy miombon-kevitra amin'ny fanentanana manohitra ny fankalazana ny fetim-pirenena ny avy amin'ny komity ny fampihavanam-pirenena na ny CRN izay tarihan'Andriamatoa Tabera Randriamanantsoa. Ny fankalazana ny fetim-pirenena no mariky ny fanompoana ny tanindrazana araka ny nambarany. Marc Antoine sy Thierry Rakotoarison hatrany. Ora vitsy sisa no isaina andeha higadona amin'ny fahatsiarovana ny faha-54 taona nahazoan'i Madagasikara fahaleovantena. Misy araka izany ireo mpanao politika izay manohitra ny fitondrana ankehitriny no mitarika ny olona tsy hankalaza izany vaninandro lehibe ny 26 jona izany. Tsy miombon-kevitra amin'izany kosa Andriamatoa Tabera Andriamanantsoa izay nanamafy fa fankatoavana sy fankalazana ny fetim-pirenena ny mariky ny fahaleovantenantsika Malagasy. Noho izany dia tsy maintsy hajana izany fetim-pirenentsika izany araka ny nambarany. Io aloha dia diso Ary raha tokony ho hentitra izany ny mpitondra fanjakana, raha maheno an'le olo hoe aza mananga saim-pirenena, aza mandeha any Mahamasina ireny mitaona olona ireny, tokony ireny gadrana. Tokony gadrana mihitsy ny olona ohatran'ireny satria ino gn'antony? Ity anie fetim-pirenena e! Ny drapeau zany e, izany gn'ahafantarany fa firenena indépendant le olo. Ny fandehanana eny Mahamasina io, defile militaire io, zay fahafantarana fa manana maramila io firenena io de signe de l'independance zany. Ka na sy tianao i président Hery, tsy tokony tsy tokony hitaona olo sanagna drapeau anao satria io drapeau io signe de l'independance. Ka ny anah aloha de mampalahelo anah fa eto aho de mitaona anle olo. Tokony hananga saina daholo satria fety ny indépendance tsika io. Tokony ho eny Mahamasina daholo raha tsy tonga any Mahamasina moa tsy omena tsiny satria mangatsiaka ny andro. Fa hoe hanao sabotage fandehanan'olona Mahamasina za je suis contre. Tokony éduquer-na zany mpanao politique malagasy, ny intellectuel malagasy hoe inona marina moa ny valeur de drapeau. E valeur ny fanagnana maramila, e valeur fanagnana hymne national ary ny valeur fanagnana président élu. Izany izany tsy misaraka io efatra io. Hymne national dia fahafantarana hoe indépendant le pays matoa manana hymne national. Dia arahana drapeau ahafantarana fa indépendant izy. Arahana maramila. Indépendant izay vao ana arahana président de république élu. Faran'ny herinandro lasa teo kosa dia nisy ny fehin-kevitra notapahana nandritra io fivorian'ny komitin'ny fampihavanam-pirenena na ny CRN. Fehin-kevitra izay entina hanamafisana hatrany izany fampihavanam-pirenena izany.